Fitiavan'i Mama, nosoratan'i Jean Johnson Rakotomalala. Ireto avy no hamelona ny tantara. Jean Pierre, Eric Rovaniaina, Jocelyn, Ezra ary Nasandratra Jérôme. Niaraka tamin'i Dina Rakotoarima, Mamisoa, Miantsa ary Nadia. Tena manahirana mihitsy rainy ireo zanatsika ireo ka. Tsy mba mitovy amin'ny an'ny olona. Hum. Na za koa aza ange mba very hevitra mieritreritra amin'izy roalahy ireo e. Marina e. Hum. Sao dia mba ianao tamin'ny fahatanoranao ary no naditra dia tahafin'izy roalahy ireo. Raha ny avy aminay aloha dia hum. Tsy mba nisy naditra izany taminay dimy mianadahy an! Izany ve? Ianao koa re no dia makama mihitsy. Izao paoziko izao ve dia noheverinao hoe handainga e? Hum! Asa! Iza mahalala ny zavatra nataonao taloha tany? Tsy misy izany re ramatoa a! Fa tsy haiko ny angaran'ny vintana angamba izy roalahy ireo. Aha! Aleoko mandefa sh! Ny anao tsy lany hevitra mihitsy asa amin'izay mahita havaly foana. Tsy te hiteny marina amin'i Lynn aho fa ny zavatra nataoko ihany no tahafin'izy roalahy ireo ankehitriny. Dia ahoana letsy ry Tojo a? Inona indray izao mba azo alaina aty atsiny aty fa tena noana letsy aho izany ka. Inona moa lesy vao mitaha tsika izao? Na za koa ary ange lesy mba noana mitovy an'ilay. Nefa mino koa fa ao an-trano ao zao mbola tsisy masaka mihitsy. Tena marina mihitsy izany an'lah izany. Raha andeha hody kosa dia tsy mbola misy masaka ao an-trano ao. Zao lesy e! Ahoana lesy? Hitako ny hevitra. Andao rangahy hiditra amin'itsy hotely itsy e! Hevitra marina mihitsy izany Tena an'lah marina izany. mihitsy izany ka. Fa saingy izao ange lesy e! Ahoana ity? Tsika mitramo zao zéro ariary mihitsy. Humm! Zao lesy e! Raikitra ary izany e! Ary andao arako. Mba hanao vary roa madama azafady a! Dia mba ataovy hen'omby ritra ange ny laoka e! Matsiro lesy izany laoka izany. Eny hoa letsy. Andraso aloha mody hanampy mihitsy aho ka. Mba asio iray re azafady e! Andraso mody hanampy dia amin'io farany io rangahy no asiantsika amin'ireto volo ireto. Dia avoay koa le lalitra any amin'ny lany amin'izay. Zay. Mba asio roa farany azafady madama a! Misaotra tompoko. Asiako an'ity lalitra ity amin'izay ity vary ity. Dia ho an'lahy koa ataovy eo le volo. Hum. Ok. Ary andraso mody antsoiko an'izay aloha. Hum, antsoy amin'izay. Eh! Eh ô, azafady nge. Ahoana ny anareo izay? Mbola ampiana angaha? Fa mbola tsy ampy ihany ve? Efa dimy vilia avy ange izay e! Tsy izany fa jereo ange ilay sakafo narosonao ho anay teo e! Vorehitra be e! Jereo itony lalitra anaty sakafonay itony. Dia jereo koa ange ity anaty e! Volo fotsiny. Izay rangahy tsy handoa an'io fa ataovy izay ataonao e! Marina mihitsy izany! Vao mitabataba sy mampandoa vola anay ianao a! Dia alaina baraka eto ianao. Amin'izay ireo olona maro be ireo tsisy miditra taminareo intsony. Ary mety hitory anao mihitsy aza. Tena afa-baraka marina. Soa ihany fa niantso izy roalahy fa tsy nikotaba. Miala tsiny be aminareo ry lahy mihitsy re aho. Aza aloha ary ilay vidin-tsakafo teo e. Tsy maninona izany madama a. Fa zao a, amin'ny manaraka aza atao intsony. Zay fa lasa zay. Dia ahoana akia ry Hanitra? Fa mba lasa aiza hoa akia Miora? Ohatran'ny efa herinandro akia izaho izay tsy nahita an'azy tety an-tanàna mihitsy a! Fa nga akia tsy endreo ny vaovao? Efa lasa nianatra any Tanà izy. Ireny ange zanaky ny mpanana eto amin'ny tanàna e! Izany ve akia? Ary toa mba tsy henoko mihitsy ko. Hum. Marina aloha ny an-dry hoe zanaky ny mpanana ireny e. Ary nareo izany taraiky be a! Toa hoe eny Ankatso eny hono ange izy no nanohy ny fianarany e! Efa tafa e! Tena tafa akia kala Miora. Mba mahita an'izany Antananarivo izany. He! Mba oviana akia tsika vao mba ho any an? Mbola miankina amin'ny sitrapon'ny Tompo e! Andeha haka rano akia za raha handeha ndry a! Eny e! Marina akia izany an! Soa ihany ndry fa naka aty. Andao ary e! Andraso vetivety aloha za hanidy trano. Dia andeha tsika sy ndry. O reniny a! Angaha izy roalahy mbola tsy tonga ao ihany e? Zaho ty efa tsy tsy handry azy roalahy intsony fa efa kely ny aiko. Aha, aza mbola miteny izany re ianao aloha dada. Mijaly re ireto anie izay telo mianaka ilaozanao e. Zao e, tazao tsara izy roalahy. Ataovy izay ataovy izay hahatafita azy e. Mety izany izy ka. Dada, aza mbola laozanao izany izay e. Laozanao izay e. Raha ilaozanao ange izay dia ahoana izany no avinay? Zao ry izy roalahy. Dada o, aza miteniteny Nenao tsy mifametsy. Inona ary ity Zaho lazain'i efa Dada ity? tena reraka. Fa ny ny hafatro fotsiny dia endrey tsara nareo ry lahy. Aza atao izay hampalahelo ny mamanareo fa Andriamanitra homba anareo foana anie. Zay fa velominareo telo mianaka. Rainy a! Ay, Rainy a! Aza laozana raha zay e! Aza laozana ho ahy zay! Mijaly anie zay Rainy e! Mama, aoka izay e. Lasa ve Rainareo? Efa tsy namantsika intsony izy e. Dada, mitondra am-bavaka anao foana izay e. Mba zay e. Mandria am-piadanana Dada. Mba mihoaka izay hoa. Mba mampalahelo koa akia ny nahazo an'i Tojo ry Maria. Maty tao an-tranony tao ange hono ny dadan'ny zareo e. Nefa olona sahirana kely ireo dia mizaka enta-mavesatra sahady. He, atao ahoana akia? Zay le lahatra e! Ekeko hoe tena mafy le kamboty ray an, fa tsy maintsy mionona e! Eny e, mafy aloha le izy e! Saingy mbola tsy mafy mihoatra ny nenahy izao e! Aa ka, ajanony ihany akia izany resaka izany ka! Aleo izy hatory any amin'ny misy anazy any amin'izay, fa aleo ny fiainana no banjinina. Sa ahoana hozy ndry e? Izay mihitsy! Fa izao akia. Ahoana akia? Za ohatran'ny tsy hianatra rahariva ka. Fa maninona ndry tsy hianatra? Tsy dia ça va manko neninay aoko. Hum. Ay! Dia mirary fahasalamana ho anazy akia izany an. Ao fa ataoko ny anjaran-dry aty am-pianarana rahariva. Izany an. Zay e, dia aza atao absent akia za. Misaotra mialoha akia ry Maria a! Zay e, dia mandra-pihaona akia a! Mandra-pihaona akia a! Tena. Sahirana mihitsy za ty marina ka. Aiza zao ny atsimo sy avaratra amin'izao? Sady tsisy olona fantatro mihitsy koa aty. Manao ahoana ianao ry tovovavy? Variana be ndry an! Sady hitako lasa saina be ianao fa ahoana? An? Aiza koa dia hoe variana e! Ny tena marina mbola vahiny be mihitsy za dia somary variana kely. Humm, efa haiko mihitsy ka! Jaona aloha ny anarako e! Ianao kosa mba iza? Faly mahafantatra an'i Jaona. Za kosa Miora. Oay e! Tsara anarana ianao izany an! Jereo! Ny molotrao ary hitako mitete Miora mihitsy. Ianao koa dia mahita lazaina an! Aiza izao izay molotro mitete Miora eo? Fa mazotoa aloha ianao e! Andeha za dia amin'ny manaraka indray. Raha tsy mampimanina anao ary dia andao ianao mba hateriko e! Sady za koa nge tsy maika e! Tsy aleo ve amin'ny manaraka e! Zay an! Mandra-pihaona dia amin'ny manaraka indray. Veloma Jaona. Ok ary e! Mino aho fa amin'ny manaraka mety ianao an! Veloma Miora. Tojo a! Rojo a! Ahoana e? Avia re nareo mba ampio aloha aho e! Ho avy ry mama a! Shh! Ampio aho hampandro an'ireto omby ireto fa sh! Tsy vitako irery anie ireto e! Shh! Nenareo koa ry mama tsy amidy ihany ireo aky. Sady ireo ihany no manahirana anareo eto. Ialahy aza be famaliana fa mba maneke tenenina. Impiry tenenina foana le ty amin'io be famaliana io. Hita fa marina izany ko, sady manandevo fotsiny ireo no maha be depense lava izao. Tsy mahavita e! Eh eh! Aza laozanareo mifamaly eo fa avia hoa aty! Midina ato anaty vala ato de ampidiro aty ireo rano ireo! Midina aty e! Hum. Vao atao ry mama a! Aleo anaovako azy e! Ndany ianao matoritory any ambony fandriana any ambony. Mbay nareo ry mama fa tsy de mivoaha tao rangaha le ty e! Tena manahirana mihitsy izy roalahy ireto ka! Marina ihany ny tenin'ny olona hoe tsy mitovy toetra ireny kambana ireny. Jereo ange mama ny an'ilay e! Mangasihasy kely mihitsy izy noho ny ditran'lah. Le ty koa miseho milay tsy. Hita fa marina izany ko. Ody ry maman'i kambana a! Ahoana akia izay a? Sao dia mba misy vary kely hono ato aminareo aty fa tsy misy atokony izay e! Dia rahampitso rehefa avy manasa lamba hono omey mamanay. Hay! Nitondra izay ho asiana azy angaha ndry? Ao fa misy kely ao dia izay ato zaraina e! Ary hono hoa? Ie. Efa mba nanao ahoana akia mamanareo izay? Efa tsy maninona izy ao ka. Efa avy nitady sasa lamba tany izy dia tsy nahita mihitsy. Tena tsisy karama mihitsy koa nge amin'izao e! Eh! Eny e! Tsara aloha rehefa tsy dia maninona izy e! Ah, ity misy 3000 ariary ataonareo laoka dia andana amin'izay mandeha mody sao dia tsy masaka eo ny sakafonareo. Misaotra betsaka maman'i Tojo sy Rojo a! Andriamanitra anie hamaly ny soa ataonareo anay. Tsy misy isaorana akia izany a! Dia mampamangy any a! Oay, hiantra marina. Mama, ahoana ny fahitanareo anay roa mifanambina ve? Avelao izy andeha ry Tojo fa aza miadaladala. Enao ty tena mahasosotra mihitsy. Ary esory ity tananao mitazotazona an'ity tanan-janak'olo ity. Velomy nareo e, dia mampamangy ao amin'ny rojo ao. Manahoana i Hanitra? Ary avy aiza harivarivo ndry izany? Oay, Rojo, ary ianao koa mba avy aiza amin'ity andro efa hariva? Hafa ihany ho'a ny gasy rehefa miresaka ry Hanitra. Marina e! Tsy azoko, fa nga ianao izao vazaha? Fa avy taiza ho'a ianao ko? Ka marina izany e! Ny gasy rehefa ametrahana fanontaniana dia fanontaniana ihany koa ny valiny. Hay ve e! Izay vao azoko ka! Avy tany aminareo. An? Avy tany aminay ve dia naninona tany? Naka an'ireto aho ka! Fa tsy misy atokona mihitsy izay. Hay ve e! Dia nahazo? Ie. Ary ndana raha mody haingana sao dia tsy ho masaka eo e! Sady hariva eto ihany koa ianao. Raha ny resaka mantsy ry Hanitra dia tsy ho lahy mihitsy na dia ho rahampitso aza ny andro. Tsotra rangahy ty rojo ty ka. Tsy mitovy mihitsy ny toetran zareo. Marina e! Eny ary e! Mandra-pihaona rojo a! Ok ary e! Mandra-pihaona i Hanitra. Mahakamo koa ity fitohanan'ny fiara ety Tanà ity ka. Efa dimy volana izay no nahatongavako teto fa tsy mbola misy fiovana mihitsy ny toetr'andro ety. Iza koa io bandy amin'ny fiara io izany? Miora! Io dia saika tsy anatiny indray an! Ao midira ato anaty fiara akia an! Saika tsy hanantona mihitsy aho raha tsy mivoaka ianao ka! Izaho matahotra fa sao dia mpangalatra maso dia tsy nanantona ako. Dia ahoana raha mpangalatra maso ary izaho e? Hum! Antray akia! Dia tsy niditra mihitsy ve akia? Marina izany ko! Dia ahoana aloha ity fitohanan'ny fiara ity e? Ho tara eto ihany aho manko. Nefa na dia izany ary aloha aleoko ihany mandeha tongotra e. Mbola tsy tara izany ianao ka! Sady vetivety ihany io dia misava. Fa avadiko aloha ny resaka e. Ahoana ihany ny valin'ilay izy aloha? Efa dimy volana izay andriko ihany. Izay indray Jaona. Tsy aleo ve aloha mpinamana ihany e? Sady mbola tsy amin'izany mihitsy izaho amin'izao ka. Izay tiako anie mahandry e! Manao ahoana Tojo? Manao ahoana? Fa nga koa Tojo mba mihinana an'itony e? Oay! Toa tsy vitan'izany fa mbola mifoka sigara koa. Ô ry Tojo a! Ajanony io! Fa hono ary Maria? Hum? Fa tsika sy ny moa mpifaninona? Hum? No za indray no omenao moral. Aa, tena tsy mpifaninona mihitsy tsika an, fa tena tsy mety izao. Tsika ange ry Tojo mba notezaina tamin'ny skoto ihany taloha e! Maria a! Hum? Zany ary izy efa hoe taloha. Sady tsisy rararianao amin'izany koa rangaha. Zao a, rehefa tsy volanao ny vidianako toaka sigara dia mangina ianao e. Ary lasa koa rangaha miala any fa tsy. Tojo koa rangaha ka. Fa nga tsy tadidin'lah le tamin'ny skoto taloha ireny e, le teny filamatra iny. Skoto indray andro a, skoto mandrakizay. Tsy misy rarariako an'izany hoa. Raha mbola miteny eo ianao a, dia ho hitanao eo tsara ny anaovako anao. Raha za ianao miala teo ka. Amin'ny maha mpinamana antsika ry Tojo no ilazako anao an'izany a. Fa rehefa tsy hay tenenina moa ianao ataoko ahoana e? Aleo za handeha. Veloma ianao fa tsy. Ndana koa miala any rangaha fa tsy. Dia ahoana akia ry Maria a? Ary andeha ho aiza ndry izany? Toa maimaika be ndry. Andeha hianatrira akia za dia somary maimaika kely a. Hitako ny maimaiky ny tovovavy. Jereo ange ity ndry e! Tsemboka mihitsy. Fa miditra amin'ny firy ilay androany akia? Za toa tsy maharaka mihitsy. Miditra amin'ny iray ka. Fa za sady mbola avy niteny an'i Tojo fa izy ki tena lasa niova be mihitsy a! Zany ka lasa za indray no menatra. Zany ve akia? Na za koa aza ange ki lasa saina ihany hoe fa maninona ary e? Hum, tena tsisy azontsika atao afa-tsy mivavaka ho azy akia sisa a! Zay mihitsy. Ary nga moa akia mbola tsy ndry? Hoe ahoana akia? Nangalariny tao nge hono akia ny vidin'akoho amam-boron'ny mamany e! Hum! Mbola tsy henoko indray izany raha tsy androany a! Hum! Ary hitako ilay iny mirevy be ao ambany ao kay nisy an'izany. An ka! Ilaozako ndry aloha fa tara aho. Veloma dia mazotoa ky ndry a! Mama! Ahoana anaka? Inona hono ataontsika amin'iny zandriko iny e? Vao maty ve dada ry mama dia izao mahazo anao hoe miaritra ny ditran'iny foana izany e? Aza mitomany izany zavatra izany an! Mbola zaza loatra izy dia tsy omena tsiny. Samy zanako daholo nareo dia samy tiako avokoa. Mama, tiako be ianao fa zao ve mba valim-pitia omeny anao e? Eh, tahoana e! Mafy nge ny mahazo anao ry mama e! Tsy mba misy manampy fa miaritra ny ditran'ireny foana. Rojo a! Zandrinao foana izy. Ny azontsika atao dia mivavaka ho azy. Ary avelao Andriamanitra no hananatra azy fa an! Za tsy hiteny intsony ka! Na izany aza ry mama. Iny e! Iny ry tsakana! Sakana zavelan-devo valo loha lava Ary iny izany ry mama? Iny izany tabataba be any ivelany any izany? Ino an? Ohatran'ny hoe mpangalatra hoe e! Aa! Eo ihany ianao fa aleo jereko any an! Lasa aloha! Tonga de dory e! Dory e! Fa inona izany zavatra niseho tany izany no toa nisempontsempotra be ianao toa rojo a? Loza ry mama! Ahoana? Tojo ny fanenjehana any. Aa! Mama! Toran'i mama! Mba nalaky ny rava koa izay izany androany e. Fa tsy mety mihitsy kosa aloha raha ohatr'izao foana e. Aiza ve dia tsy misy prof foana. Iny koa sy Miora. Aleo iandrasana aloha. Mba aiza ary izy ity no mipetraka? Enao mihitsy izao no iandrasako eto an. Ao midira akia eto anaty fiara an. Fa maninona no hoe izaho mihitsy no iandrasanao? Ary mba nirava aloha koa nareo izany androany an! Hum. Fa angaha moa tsy ianao ihany no niteny anah hoe izay tia mahandry? Hum. Fa tena tia anah marina ary ve ity Jaona ity e? Aa ka! Tsy izany koa nefa ny alehako aty nefa hianatra e! He! Tsy mahateny intsony ianao fa marina ny teniko an! Mino kosa aho akia fa androany ny valiny. Hum? Tsapako lesy ny fitiavan'i Lana. Fa zao an, efa niandry ihany ialahy dia mba miandry kely fotsiny sisa. Après an'izay ialahy mahazo valiny. Zany an? Eny ary e, miandry foana aho. Eny e, ndao am'izay aloha tsika akia handeha an. Dia ao aloha mba eto akia ity fiara ity an. Ndao ary e! Sady za koa nefa nampianarinao an'itony e! Afeno a! Ao aloha afeno a Razoky a! Aiza ary no hiafina e? Hay ialahy ity mahalala ny zokin'ny lahy rehefa tratran'ny ratsy nataon'lah tany e! Mbola aiza nahazo an'lah? Tsy indray mandeha ange ity zao fa vao manomboka e! Aa! Aza latsaina izy Rojo a! Zandrinao foana io na maditra na eny. Ka mandreraka ry mama a! Aa! Dia mivoha amin'izay toa efa lasa ilay vahoaka. Efa lasa ve ry mama? F'hita fa ny an'ilay ty koa dia mbola mandatsa foana ihany fa tsy mba misy fo mangoraka mihitsy. Tsy mba mita mihitsy izany hoe mpirahalahy. Raha tsy teo mama, tena vonoiko ialahy raha izany hatezerako izany no mba marina e! Ndrii! Jereo ange izany fijerin'i Rojo e! Tezitra mihitsy izy fa tsy afaky ny hanao inona satria zandriny no maditra. Mama! Ahoana anaka? Omeo kaly aloha ny bandy fa tena ramaka mihitsy. Aiza e? Fa tsy henonareo ve izany e? Rehefa tsy haka lesy ialahy dia mijanona a! Mama indray ve ny irahan'ilay eo? Le tiako miseho milay tsy. Mbay e! Ny bandy koa nge mbola matanjaka e! Ary aza manosika koa fa tsy. Nareo ampambana tsy. Ody akia ry Hanitra a! Masaka ve e? Mandroso akia ry Maria a! Ary toa tonga sahady akia nareo? Ie, ka vita aloha ny tao e! Dia mba mandalo aty amin-driko. Ary ahoana akia Tojo nenjehan'ny fokonolona lasa any ambony any iny a? Tsara kosa akia izany a! Tena mijaly mihitsy ange akia ny mamany e! Sady manimba ny image-n'ny mamany mihitsy ny ditrany. Avy nangalatra tao amin'ny fokontany tao anie hono e! Fa mba ahoana loatra ary akia iny bandy iny a? Nefa ange akia ry zareo mba manamanana ihany eto amin'ny tanànantsika eto e! Marina mihitsy akia izany a! Fa atao ahoana e? Izay ilay fiainana. Iza moa no hahalala hoe olona hendry be ohatran'ireny no niova? Hita akiko fa ndry marina hono no tongava any am-piangonana amin'izay mianatra hira e! Tsy ampy ny ankizy troisième voie ao am-piangonana. Izay no tena nandehanako aty amin-dry aty hilaza an'izay. Eny akia, ho tonga any za e! Izay izany fa amin'ny manaraka ko. Dia ahoana izany ry mama iny Tojo lasa any amin'ny polisy any iny e? Ahoana no atao? Very hevitra Rojo a! Maditra loatra izy io. Marina e! Ah! Soa ihany ianao fa mba niova fa raha tsy izany dia tsy haiko intsony ny nahazo ahy. Misaotra anao aloha ry mama nananatra sy nanoro ahy. Raha tsy teo angamba ianao dia mety mitovy ainga izay roalahy dia mety hoe tsy haiko intsony ny fiainanao. Zanako ianao ka mbola zoako ny miteny sy manoro anao. Marina izany mama a! Ary andao Rojo hivarotra an'ilay omby a! Andao aloha varotana any io dia mba hanavotana azy any amin'ny polisy any e! Mama a! Efa omby iray io ve sisa dia amidy indray e? Ny akoho rehetra efa namidy daholo noho ny aminy ihany. Aa ka! Tsy ekeko raha mbola amidy io. Ka ho avy elah ve izany ny zandrinao e? Aa! Tsy mandry amin'izany ny saiko. Aa! Fantatro hoe io sisa no mba fiompiantsika nefa aa! Tsy maintsy amidy io Rojo a! Izay ataonao ara fa tsy maninona e! Dia izao ve sisa ny fiainanay Andriamanitra e? Mafy izao nefa tsy maintsy zakaina e! Tompo ô! Ampionony izy e! Lasa aho zanako a! Iza amintsika izany no aterina aloha? Za sa ianao? Alao izay lavitra no aterina e. Sa ahoana hozy ianao? Fa hono hoa, aiza marina ianao no mipetraka e? Dia ianao sy iza no miray trano? Fa inona daholo ary izany fanontaniana be dia be izany? Any 67 atsimo izaho no mipetraka dia mbola za irery aloha no mipetraka ao fa mbola tsy izay ka. Haintsika izany ry lalana foana an! Fa ianao mihitsy no mitsoaka anà rehefa isaky ny mirava. Dia tena hoe mitsoaka mihitsy ve? Ao fa tsy hanao an'izany intsony ary aho e! Izany an! Ok ary e! Dia androany izany za mba any aminao no matory. Mety ve? Tsy maninona ka! Tsy maninona rehefa tsy bedy ianao. Sady ny fandriana koa anie ao misy anankiroa e! Malalaka tsara. Iza no hibedy anà eo e? Zany hoe akia ka mipetra-drery e! Sady papa sy maman any Brésil no mipetraka. Averiko aty ihany manko papa dia izao no aty. Hay ve e! Mitovy ihany anie tsika raha izany e! Tsika ange akika efa natambatra ho iray e! Sa ahoana? Ish! Afaka izao ialahy ry Tojo a! Dia manaova indray nge ny ataon'lah fa dia any Antanimora ny hiafaran'lah sisa. Ato mantsy tsisy zavatra mety intsony hanavotana an'lah. Neny ahy nge niteny hoe amidy ny omby amidy ny omby e, nefa dia omby iray sisa nge mba fananantsika tato lty e! Mba mandiniha teny ialahy. Raha fantsy aloha ny resaka miainga eto a! Tonga dia aleoko miala mihitsy e! Vao izao ve lesy ny bandy no tonga ato am-bovy dia izany sahady ny resaka miainga ato le. Aoka izay ry izy roalahy a! Efa tonga ato aloha ianao an, dia izay no zava-dehibe. Marina mihitsy lesy izany kôzin-dRabôfy izany a! Raha enjy elah a, mandana aloha maka rano mba handroako. Za lesy mbola andeha haka rano fa tsy misy ao a! Fa elah aloha. Oajely e! Toa mikafara sady elah zany e! Manina tonga de kôzina e! Ok zay Rojo a! Dia ianao koa ry Tojo tsy ilaiko miteny intsony fa akombony ny vavanao! Rojo a! Ndana maka rano. Rabôfy a! Fa maninona moa zany tsy hiteny a? Anareo angaha ny vavako? Tena efa mihoatra ny mety kosa rangaha zany vavan'lah zany a! Ino ny an'lah tatazo ô! Dia iny koa ny teny fanampiny e! Oay le, toa vitan'lah mihitsy ve lesy nametaka Ahoana moa tsy vitako rehefa maniratsira an'i Neny ialahy? Mbola tsy atsy ialahy dia kobo eo! Mbola siora salah! Mitenena farany eo ange ialahy e, mitenena farany eo any ialahy! Fa iza, fa iza ialahy no tsy valiana? Mangina hoa! Kay! Mama, vonjeo a! Rojo a! Aoka izay! Inona ireto ataonareo ry lahy ireto? Manao ahoana Rojo? Andeha haka rano nga izy izany sa ho any an-tsaha? Oay, Maria. Salama akia. Ie, andeha haka rano mihitsy aho fa mama mbola sahirana kely. Tsy aleonao alaiko? Sady za nge haka any ihany e, dia alaiko. Aa, aoka izao fa misaotra ry Maria. Aleo fa za naka anazy ihany. Dia andrasanao eto aho a. Eny ariko. Ary mba efa nanao anao aho Tojo izay e? Efa nivoaka ny fonja ve izy sa mbola any? Menatra ny fiaraha-monina mihitsy aho ka. Zao ve sisa ny fiainanay? Ary toa tsy miteny hoa elah e! Sa misy olana? Ie. Mba manana an'iza anterana moa e? Mamy efa zao no mahazo azy. Tojo koa ty gadra lava. Menatra mihitsy aho fa tsy maintsy mitraka akia. Courage lesy a! Za eto foana hanampy anao fa aza matahotra. Ny ao ambony ao koa ange tsy manairy anao izany e! Misaotra akia Maria a! Izany teny izany mihitsy dia efa mampahery anah. Sady iza koa moa no hifanohana raha tsy tsika ihany e! Hafa mihitsy hoa ndry ity ry Maria ka. Ty indray le gadra lahy ty. Ny reniny ary re mijaly mihitsy anaovany azy. Mandalo tsy manao veloma ve ry Joba a? Nga nisy raha tsy mifanao any? Mibandy koa ne tsy mitomany hajaina e. Azafady re fa tsy hitako a. Ary manao iny eo ambody hazo eo ianao ka? Sa. Avia raha hanandrana e, misy izay ilainao ato e, na raviny na ranony. Hitako ity ny lasa maditra. Izao ny ataony aty. Mety iny tsindrominy amin'ny tanany iny indray izao izany ilay hoe roroa sa inona iny? Oay, ary toa variana be nge tony izany e! Fa ahoana? Mila angaha toa avia aty e? Tsy variana izany aho ka! Fa gaga fotsiny e! Iny izany ilay hoe rôrô? Aza be fanontaniana eo ry anona. Avia raha hanandrana e! Tonga sady vola no fialam-boly. Ah! Mazotoa ianao fa za andeha fa za tsy handany andro aminao eto ka. Ndana koa miala any fa tsy ilaina e. Esoriko aty ny voamasony itony fa toa. Jaona! Jaona! Mifohaza amin'izay teo! Efa atoandro be anie ny andro e! Andana haingana misasa dia miomàna. Fa efa firy akia izao a? Efa atoandro be izao. Na nofy za alina. Raha mba tanteraka zao iny an. Hum. Fa ahoana angaha ilay nofy? Mba tantarao henoina. Sao mantsy mitovitovy amin'ilay nofiko ihany ko. Fa angaha koa ndry na nofy? Tantarao ange ny an-dry e. Dia avy eo tantaraiko ny anà. Ie, nanofy aho. Fa mety nofy ririnina angambany ka. Sa aleo tantaraiko ihany aloha dia henoy tsara e. Dia izay ny nofiko e. Mampiomehy be. Miora, mitovy tsy misy valaka mihitsy anie izany nofintsika roa izany e. Mety efa fotoana amin'izao. Dia tena mety hoe izao marina ve ny fotoana e? Dia raha izany ary dia inona izany no manakana antsika tsy hiaraka ka? Ianao ihany ko. Za ange efa nitia anao e. Saingy misy fotoana marina ny zava-drehetra. Jaona, za koa anie tia anao e. Mira, sao dia mbola nofy izao e? Ahorako mihitsy ianao raha afaka. Ody e! Ody ô! Iza? Zay ihany e! Salama tompoko! Hono hoa, ato ve no mipetraka izany Tojo Neny izany e? Eny tompoko, ato izy no mipetraka fa misy inona tompoko? Raha tsy madiso, maty angaha ny zanako? Aa! Tsy maty ka! Fa zao an! Asaivo tonga mankany amin'ny poste-n'ny polisy izy. Anio an! Ity ny taratasy dia omeo azy. Eny tompoko. Fa misy inona ry mama? Salama sefo. Inona ny anareo izay? Misy elanareo anah nga? Ie, misy ka! Elah io mihitsy no ilainay. Aha. Ahoana? Andeha moramora sa ampiana an'ity vakany ity ny tanan'lah? Tsy azoko fa za na n'inona no samborinareo. Tena misy zavatra tsy azoko mihitsy fa hazavao aloha e. Tsy misy fanazavana zany letsy ah. Fa any amin'ny paositry polisy elah no manazava. Mazava? Ary avelao ny tanany ry madama fa sao dia ianao indray no fatoranay amin'ity io a. Avelaonareo ve zanako e? Olona tsy nanino tsy naninona izany io. Oay. Tsy olon-dratsy izany io e. Oay. Mamay be zany ato amin'ny tanàna ato zany fa aleo aloha hiafina ato mihitsy ka. Polisy daholo ve rangahy niraka ny tanàna fa misy inona ary? Any amin'ny polisy madama. Aleo zay hanao ny asanay. Resaka moto very no isamboranay azy. Mazava aminao? Afaka miditra ve ry maman Rojo a? Ary toa tsisy mamaly fa aleo rangahy to dia hiditra akia. Maman Rojo! Maman Rojo! Tena torana ity. Aloha koseho ny tanany fa zay kosoka ny tongony e. Koseho mafy akia, efa mihiratra. Andana aloha maka rano. Ty ary aloha sotroy e. Ary aleo izy bataina etsy ambony fandriana. Zay. Ataovy ambony ny fisainana ry maman'i Rojo a. Izay hahasalama aloha atao. Eny ry zovavy a. Mafy izany. Rojo indray no lasan'ny polisy any nefa Tojo no tadiaviny teo. Humm, aza mitomany intsony maman'i Rojo a! Izy ireo lahy koa moa kambana dia tena tsy hay mihitsy ny manavaka azy. Ie, marina izay lazain'i Maria izay. Fa handeha haka anao mihitsy no nahatongavanay eto satria hitanay ireny teo ireny. Rehefa nahazo aina kely ianao aloha ry maman'i Rojo dia andao harahantsika any mihitsy aloha izy sao dia maty daroka any amin'ny polisy any ka. Ndao ary e! Eny e, efa nahazo aina tsara izao ka. Jaona a! Ohatry ny hafahafa mihitsy anie izaho izany e. Tsy ohatry ny taloha mihitsy. An! Fa hafahafa ahoana koa lesy a? Zao foana ary ny fahitako ny vatanao ko. Humm, aza mihanihany eo moa e. Tena mila mankany amin'ny docteur mihitsy tsika ka. Aleo mihitsy aho tsy hianatra androany. Fa resaka matotra ve izany e? Ndana ary miomana vetivety fa zao akanjoko tamin'ny maraina zao ihany no entiko e. Hum? Dia sady zay koa anie ankizy tsisy mpampianatra androany hariva e. Raha zao ihany no entinao dia tsy maninona e. Sady vao tamin'ny maraina koa no io e. Azafady aloha ianao. An? Tena be voky ny ora ve? Tsy mino aho fa mety ilay aretina amin'izao io e. Andao amin'izay re a! Sady izaho koa izany tena vao mainka tsy mahazo aina mihitsy. Ah, dia tena sanatria ve? Ndao ary. Omeo aty kely akia io lakile ambony latabatra io azafady a. Ty dia ndao amin'izay e! Hum! Mazava izay fanazavana izay. Eto lah zany ry zandry no manao sonia. Hum! Tena miala tsiny amin'lah aloha izay fa tsy hainay mihitsy hoe kambana anie nareo e! Raha tsy io tompona moto io mihitsy no nanazava an'le izy. Misaotra inspecteur a! Dia tsy misy tsiny noho anie izany e! Ok! Mahazo mandeha mody ianao izany ry zandry a! Mama. Zanako. Afaka aho. Misaotra kely izy roa vavy a. Oay, ny zanako marina. Andao amin'izay tsika hody aloha fa aa, za tsy te hirika an'ity fonja ity intsony aho a. Ah, zany hafaliako, zany hafaliako rojo keliko. Mama be a. Marina isaorana lesy a! Raha tsy fantany ny tompon'ilay moto very dia nihidy tato elah. Ay! Andriamanitra ao ambony re no isaorantsika fa raha tsy niasa izy tsy nisy izao voninahiny izao. Marina daholo izany e! Fa raha tsy teo ihany koa nareo mirahavavy nataony fitaovana a! Tsy mivoaka izany Rojo. Misaotra antsika rehetra e! Hum! Raha ny toerana teto amintsika efa mianaka ka. Dia ahoana akia izany vaovao izany an? Dia sanatria ve tsy ho vita ny fianarako? Aza mitomany aloha e. Izay no lahatra tokony hataontsika ahoana? Ary io tsy azo esorina anefa an. Aoka moa izay aza mitomany. Raha hoe nitsoka anao aho an, dia izay no mba tokony mitomany fa izaho no eto foana e. Na manao ahoana na manao ahoana dia izaho eto foana. Zavatra niarahana anao anie io e. Aoka moa izay. Jaona, ka za anie mbola te hianatra e. Eny e. Ah, esory any io. Chérie a, tsy mety hoa izany. Sady tsy sitrapon'Andriamanitra akia izany. Inona re no ataoko e? Izao ary e, manaiky aho fa fa izao fotsiny no teniko aminao. Tokony mankany amin'ny nenitoanay ianao, amin'izay koa aho tena mino hoe tena tia anà marina ianao. Dia tokony vitana alohan'ny haterahako koa ny raharahantsika. Izao ary e, manaiky aho an, dia aleo mihitsy ataontsika amin'ity faran'ny taona ity e, hum? Sady efa eto an-tanà koa anie papa sy maman amin'izay e, dia mba mora kely anaovana raharahantsika roa. Eny ary e, tena tia anà marina lesy elah ka. Dia lasa ny zanatsika koa anie tiako be e. Zany? Fa angaha tsy esorina indray ilay zaza e? Hum? Shh, elah konko zany e! Tsy misy an'izany re eo a! Esoarin'ny vadiny. Hum? Tena reraka mihitsy aho tamin'ilay zavatra nataoko teo a. Dia izaho irery daholo moa izany no nanao ny raha rehetra rehetra hatramin'izay nigadran'i Tojo izay. Soa ihany fa efa herintaona sisa dia hivoaka ilay ry e. Rojo a! Avia hoe ianao. Aza atao manetroka be re izany afo izany fa tsofy mba hirehitra tsara e. Ahoana ry mama tiako a? Misy zavatra hohaninao nga sa? Izao re ry zanako a. Ahoana ry mama? Eh, ny aina tsy mifametra anaka fa jereo tsara iny sandrinao any am-ponja iny dia. Firy lazina ry mama ty e? Fankatiavany tsara. Anatero sakafo foana izy fa zandrinao iny. Mama hoa, izay hasalamanao re eritreretina fa aza miraharaha an'i Tojo izany e! Za anie mbola eto e! Tsika anaka tsy tompon'ny ampitso fa ny hafatro farany dia fankatiavan-tsara. Tadidio ireny anatra rehetra rehetra ireny. Vao mainka hijaly noho i Tojo raha izao no ataonao ka! Ah. Aza adino foana ihany koa na izany ara ny mivavaka e! Eny re ry mama a! Tsy adinoko mihitsy ireny anatra nataonao ho ahy ireny. Ee, ary aza mitomany izany zanako izany. Ka ahoana moa no tsy hitomany e? Mama anie tsy manadino anareo e! Dia mba hafaro Tojo hoe. Mama. Tsy mama foana hono ialahy hoe. Mama. Mama. Veloma. Mama hoa. Mama. Aza ilaozanao zay e. Efa amin'ity taona ity kisa dia hivoha Tojo e. Mama. Mifohaza hoa mama. Mama hoa fohaza teo fa aza manao sangy ratsy moa e. Dia izay ry Tojo ny vaovao any an! Maty mamanareo. Mahereza fa zay ny lahatra e! Mahereza lesy a! Atao ahoana fa zay ilay fiainana e! Rojo aza tsy afaka nankaty fa izy no nikarakara ny fandevenana. Tena nanenina ery izy roa vavy a! Voka tsy aditsako ihany ve no nahatonga an'izany? Tena ohatran'ny foko marina. Tsy tanako intsony ny ranomasoko e. Tena mampalahelo anah indray Tojo. Maria, mangina akia. Tsika hanome courage anazy indray ve akia no mampiseho alahelo anazy? Ka tena tsy zakako mihitsy akia ny mahita azy manenina amin'ny zavatra nataony a. Tsy aleon-dry ve akia mahita azy manenina amin'ny zavatra ataony dia miova fo izy a? Ka tena tsy zakako akia. Nefa marina ny tenin-dry e. Ity taratasy ity, ry izy roa mirahavavy mba omeo an'ity lojo ity. Daninareo roa mody fa aleo za mita ny saziko aty. Misaotra betsaka tamin'ny teny fampaherezana e. Voaray ity ry Tojo a! Zay dia mahereza e! Ndao amin'izay lesy elah miditra. Tapitra ny lera. Adio lesy e. Ieny fa aza atositosiko ohatr'izao e. Ah, ndray izany vono sy tositosika mahazo an'i Tojo. Tompo ô, aza avelanao hitondra ny hazo fijaliana tsy zakany izy, fa ataovy amin'izay zakany ihany. Amen. Fa misy inona koa ety an-tanàna izany? Toa be olona be mifamezivezy. Hum, misy fety angambany ka. An? Fa toa, toa misy ferapara. Fa iza no maty? Jaona! Jaona! Fa iza no maty? Ah! Sarin'i Nenitoa anie io e! Ah! Maty Nenitoa! Miora! Miora! Aoka moa izay e! Hum? Misy fiantraikany amin'io zaza io anie izao zavatra ataonao izao e! Aleo mihitsy aloha io zaza io ndraso ka! Sao dia mianjera eo ka any indray. Ah, andao mihitsy aloha tsika hiditra ka. Dia calme. Aoka moa izay Miora. Hum? Tsy mety amin'ny fahasalamanao anie izao e. Hum? Tandremo e. Dia aoka izay. Aiza Rojo e? Aiza Rojo? Rojo! Rojo fa misy inona e? Fa naninona eto? Loza mantsika e. Loza mantsika. Angamba noho ny aretim-pinoana nataon'i Tojo no nahafaty anazy. Fa naninona koa Tojo e? Tena maditra be Tojo akia. Rehefa karazana ditra dia nataony tao. Dia aiza izy? Any am-ponja izy amin'izao tsika miteniteny izao. Fa lozina daholo izany e! Dia noho ny fitiavany an'ny zanany tokoa izany no nahafoizany ny ainy. Izany lesy ny fitiavan'i mama. Fitiavan'i mama. Nosoratan'i Jean Johnson Rakotomalala. Ireto avy no hamelona ny tantara. Jean Pierre, Eric Rovaniaina, Jocelyn, Ezra ary Nasandratra Jérôme. Niaraka tamin'i Dina Rakotoarima, Mamisoa, Miantsa ary Nadia.